Matio toko 7. Niseho ijaonana mpanao batisa nitoro hoe mibebaha. Matio toko 7 andininy voalohany hatramin'ny 12. Ary tamin'izany andro izany dia niseho ijaonana mpanao batisa nitoro tany anefitry Jodia nanao hoe mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Fa izy no ilaina ampilazaina ny Isaia mpaminany hoe injany misy feony miantso mafy any anefitra hoe amboary ny lalan'i Jehova, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Isaia 50:7. Ary ny fitafiany zany jaune zany dia lamba volon-drameva, ary fehikibodotra no tamin'ny valahany, ary ny fihinany dia valala sy tantely remby. Ary Jerusalema sy Jodia rehetra mba amin'ny tany rehetra amoron'ny Jordana dia nivoaka nankany amin'ny jaona ka nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny rehefa niaiky ny fahotany. Fa noho ny nahita ny fariseo sy ny sadoseo marina natona ny batisany izy dia hoy izy taminy, ry taranaky ny menarana, iza no nanoro-hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Ko mamoaza voa mendrika amin'ny fibebahany ianareo, ary aza manao anakapo hoe manana ny Abrahama ho rainay zahay. Fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ny reto vato ireto. Ary indro efa mipetraka amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamovoa tsara dia ho kapaina ka hatsipy any anaty afo. Zaho dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy aorinako no mahery noho izaho, ka tsy mendrika hitondra ny kapany azaho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikororoany, ary izy hanadio tsara ny eo ampamolohany ka hanangona ny variny ho any an-tsopitra, fa ny akofa sy ny mololo ho dorany amin'ny afo tsy mety maty. Jesosy natao batisa. Matio 7 andininy 17 hatramin'ny 17. Ary tamin'izany Jesosy dia avy tany Galilia ka tonga teo amoron'ny Jordana dia nanatona ny jaune izy mba hataony batisa. Fa jaune nandaha azy ka nanao hoe izaho no tokony hataonao batisa, ka ianao indray va no makaty amiko? Fa namaly Jesosy ka niteny taminy hoe ekeo ihany ankehitriny, fa izao no mety amintsika hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Ka dia nekeny izy. Ary raha vao natao batisa Jesosy, dia niakatra avy teo amin'ny rano niaraka tamin'izay izy, ary indro nisokatra taminy ny lanitra, ary hitany ny fanahin'Andriamanitra nidina tahaka ny voromailala ka nakeo amboniny. Ary injao nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe ity no zanako malalako izay sitrako. Tu era
Rastafari.